Salamo faefatra amin'ny telopolo ka ny andininy fahatelo ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Miara mankalaza an'i Jehovah amiko ary aoka hiara manandratra ny anarany isika. Izany salamo nataon'i David zany no hiara banay anareo indray amin'ity takariva ity, ary hanasana ianareo hiara mankalaza an'i Jehovah tsika, hiara hanandratra ny voninahintsika, hiara hideran'Andriamanitra tsika. Dia raina ny tompo noho ny fitantana ny fiainantsika tsirairay avy, ka nahatonga antsika tafavory androany hiaraka hidera. Tononona ho anao manokana ary ho an'ny tokantranonao manokana, ho antsika menakavy mihitsy ny fiadanan'ny tompo amin'ity androany ity. Ary engany izany fiadanan'ny tompo zany haendrika ny rehetra izay manaraka izao andarana izao. Fifaliana indray ny miara-banao tokoa hoe miaraka indray tsika androany, ary hiaraka hiompo hidera ny tompontsika. Ary ny tena mahafaly androany dia manana vahiny avo lavitra ny fandarantsika, vahiny izay tsy eto Antananarivo, ny korala taratry ny lanitra avy ao amin'ny fiangonantsika ao amin'ny Fianarantsoa, ao amin'ny fiangonantsika ao Antarandolo, izay ny miaraka amintsika androany. Ary asainy izy ireo mba hiditra avy hatrany hiaraka hidera sy hanome voninahitrin'Andriamanitra. Amin'ity androany ity dia mahafaly mihitsy ny mahita ny fanoloran-tena nreto koraly reto. Lavitra izany Fianarantsoa izany, kanefa tsy nataony zavatra kely ny fanasana zareo ho tonga eto amin'ny fandarana, fa dia tonga ry zareo nanao ny hevitra rehetra ry zareo, nanao ny fanoloran-tena rehetra, ary dia niaraka tamintsika amin'ity fandarana ity, amin'ity androany ity. Koa dia fifaliana ny hiderin'Andriamanitra miaraka amin'ny korala taratry ny lanitra. Izany korala taratry ny lanitra izany dia efa nijoro ela eto miaraka amiketo ny chefny zany, ny mpiandraikitra, ny mpitantana zany korala dia ny chef Ester Ratsimaito. Izy no mitantana zany korala zany, ary zany korala taratry ny lanitra zany dia efa tamin'ny taona 2024 efa nitondra ny anarana hoe taratry ny lanitra, fa 2020 taona lasa zay. Talohan'izay moa dia korala adventiste Antarandolo fotsiny, fa izao tsika amin'izay hoe korala taratry ny lanitra ao Fianarantsoa. Efa 2020 taona nanandratana ny voninahitr'Andriamanitra, niderana ny famonjena sy ny fitiavan'Andriamanitra atsika, ary nizarana tamin'ny hafa koa ny famonjeny Kristy daranak'olombelona rehetra. Tonga miaraka amintsika izy androany, ary miaramba chef tonga soa miaraka aminay, miaramba nireo korala izay vitanareo ao aorianantsika ao, izy ireo niaraka amintsika hiderin'Andriamanitra amin'ity takariva ity. Koa makatoerana renao ary samy vonina mandrakariva ny hanome voninahitran'Andriamanitra hiaraka amin'ny korala taratry ny lanitra. Metsika azy ireo ary misehatra, ary ianao koa tsy efa vonina ampiray fosy fana hiderin'Andriamanitra hiaraka amin'izy ireo. Dahoary. Campiação se anda cá.
Ritorgia a Savannah,
Mankasitraka ny korala taratry ny lanitra avy any fianarantso isika nanao izay tapany voalohany zay velantsika akaina kely izy ireo ary isika kosa andeha andraindray ny tenin'Andriamanitra dia andray fampaherezana avy amin'izany ao amin'ny salamo faraika amby roapolo amby zato salamo faraika amby roapolo amby zato no hoentintsika aka fampaherezana hamezana fampaherezana angalana hery mihitsy hiatrehantsika ny fiainana andavanandro. Ny salamo faraika amby roapolo amby zato dia misy an'izao teny mandry zao aloha nery fahatokiny izay manana ny Jehova ho mpiaro azy. Fahatokiny izay manana ny Jehova ho mpiaro azy. Ity salamo faraika amby roapolo amby zato ity dia anisan'ny salamo ankasitrahina indrindra anisan'ny tononkalo ankasitrahina indrindra ao amin'ny Baiboly ary ao amin'ny tononkalo Hebreo dia tena anisan'ny be mpankafy ary be mpihira izany salamo izany. Davida mpanjaka moa no nanoratra izany tononkira izany ary nanisy feony auteur compositeur mihitsy Davida mpanjaka nanao izany tononkira izany ary tany amin'ny hefitrom-paharana no namoronany azy rehefa reny fanodimandry Samuela ilay sakaizany ilay namany tena nitokiny mihitsy teto amin'ity fiainany ity ary nanome torohevitra azy mandrakariva mba tsy hisarany amin'Andriamanitra hianteherany amin'Andriamanitra tena tao anatin'ny zavatsarotra mihitsy Davida no napinty namany sakaizany Samuel ity kanefa zao modimandry dia tena ohatran'ny valala vaotango tena very hevitra Davida mieritreritra ny fiainana indrindra manoloana ny fahavalony dia isaoro mpanjaka izay manenjika azy ka tao anatin'izany zavatra izany no nanoratany Davida ity hira ao amin'ny salamo faraika amby roapolo amby zato ity. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy ny andininy voalohany. Manompo ny masoko amin'ny tendrombohitra aho havy ahy izany famonjena. Tena fantatra Davida fa anaty zavatra tena farany izay mafy izy maty ilay sakaizany ilay mpampahery azy ilay mpampirisika azy hiantehitra amin'Andriamanitra ary etsy an-daniny ilay fahavalo manenjika azy dia Saoly mpanjaka dia mitady famonjena izy dia manompo maso amin'ny tendrombohitra izy avy aiza tokoa ny famonjena azy ohatrany hoe azotsika saintsaina sy vinaniana ny zavatra natonga ny Davida anoratra n'ilay tononkira rehefa nahita an'ilay tendrombohitra hoe tendrombohitra aiza ohatra andeha totsika hoe mety ny tendrombohitra Jerosalema izany tendrombohitra manodidina ny Jerosalema izay voalaza amin'ny salamo fadimy amby roapolo amby zato moa dia voadidiny tendrombohitra Jerosalema ary Jerosalema izay misy ny tempoly misy ny fitoerana masina izay hipetrahan'Andriamanitra dia mety izany tokoa angamba no nahatonga azy ny amin'ny tendrombohitra satria mitady famonjena izy ilay tendrombohitra manodidina ny Jerosalema nefa koa mety azy vinaniana ihany satria ity deux salamo firana fiakarana ireo vahiny jiosy vahiny tsy mipetraka ao Jerosalema isaka miakatra andeha monjy fety any Jerosalema dia mihira ny ampandehanana ary anisan'ny hira toy ny ampandehanana izy ity ka rehefa mihira ampandehanana ireo dia mahita ny tendrombohitra Palestina indray dia izany tendrombohitra Palestina izany feno altara izay atao mijentilisa hanomezany fanatitra ho an'ireo andriamanina dia mahita an'izany lalan'izany ny Davida mpanjaka mahita an'izany sary izany angamba satria rehefa mandeha reto mpivandreo dia mahita ny afo mirehitra amin'ireo fanompontsampy atao mijentilisa eny amin'ny tendrombohitra Palestina dia mahita an'izany angamba Davida no teny hoe manompo ny maso amin'ny tendrombohitra avy ahy izany famonjena tena izany mihitsy manitsiaro tena sahirana izy amin'ny zavatra izay lalovany ka izao eo amin'ny andininy faharoa no nanomezany valiny anaran'i Jesosy ny famonjena dia avy amin'ny Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Ny famonjenan'i Davida dia fantany fa tsy amin'ny tendrombohitra tsy amin'ny zavatra hita maso tsy amin'ny zavatra mety ho levina fa amin'ilay Jehova izay nanao an'ireny rehetrarehetra nanao ny lanitra sy ny tany izany no famonjena izay fantatra Davida fa azo ny antoka tena hahatonga azy ho amin'ny fandresena Jehova ilay Andriamanitra ary zavatra fantatra Davida tsara fa ity Jehova ity ilay mpanao ny lanitra sy ny tany ity dia izao afaka mandeha amin'ny toerana rehetra
afaka mifanatrika aminy amin'ny toerana rehetra misy azy satria Andriamanitra tsy voafetra ny toerana. Ao amin'ny Jeremia 7 andininy 7 amin'ny 30. Jeremia 7 ka ny andininy 7 amin'ny 20 azafady dia misy an'izao teny zao amin'ny anaran'i Jesosy. Jeremia 7 andininy 7 amin'ny 20 ny anaran'i Jesosy. Foana tokoa ny orakoraka any amin'ny tendrombohitra sy ny havoana, marina fa ao amin'ny Jehovah Andriamanitray ny famonjena ny Israely. Zany lazainy mpaminany Jeremia, foana ny orakoraka sy ny tabataba ny tendrombohitra fa ny famonjena anay dia ao amin'ny Jehovah Andriamanitra ihany. Ka izao fantatry Davida koa zany, tsy amin'ny tendrombohitra, tsy amin'ny tabataba sy orakoraka ataon'ireo mpivavaka eny amin'ny tendrombohitra maro isan-karazany, fa ao amin'ny Jehovah Andriamanitra ny famonjena. Ary izany Jehovah Andriamanitra zany no nitodiany manoloana ny zavatsarotra izay lalovany. Tena mendrim-piderany zany Andriamanitra zany, satria dia zao tsy matorona rendrehana ny mpiaron'ny Israely. Jehovah mipiaro anao, Jehovah mifialofana eo amin'ny ankavananao. Zany lazainy, zany tononkirany Davida, tsy matory na rendrena ny Andriamanitsika, mpiaro ny Andriamanitsika ary fialofana eo amin'ny ankavanana ny Andriamanitsika. Akaiky atsika mandrakariva ny Andriamanitsika, na inona mitranga amintsika, na zava-doza toy inona aza no mahazo amin'ny fiainanao ankehitriny dia tadidio fa Jehovah Andriamanitrao no mpiaro anao, fialofanao eo ankavananao, akaiky anao. Tsy Andriamanitra lavitra ny Andriamanitsika fa akaiky, ary manakaiky atsika ny Andriamanitsika. Ary zao mihitsy aza ny lazainy Davida mpanjaka, ny masoandro tsy mba mely anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina, ohatrany hoe manao faminaniana. Ilay voalaza any Apokalipsy 9:20 andiny 7 izy ilay anjely 4 zay nandratsaka ny loza 4 ao amin'ny masoandro dia mandoro sy mahamay ny olona rehetra zay tsy mety mibebaka. Tiany Davida ho tenenina mihitsy hoe miaraka amin'ny Jehovah dia maharitra ary mitohy ny famonjena. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra na ny ho avy aza azo antoka. Ka tena mila miderin'Andriamanitra tsika noho izany toetran'izany, ary mila matoky azy, mila miaraka aminy. Andininy 7, Jehovah hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Miaro amin'ny ratsy rehetra, na ara-nofo, ara-bata, na ara-moraly, ara-pitondratena, miaro atsika amin'izany ny Andriamanitsika rehefa matoky azy isika, rehefa mametraka ny fiainantsika tahaka ny Davida eo am-pelantanany isika. Ary ny 9, hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Mitohy tsy mitsahatra izany fiarovan'Andriamanitra zany, tsy mitsahatra na mivoaka ianao na miditra ary hatramin'izao ka ho mandrakizay. Mitsahatra, tsy mitsahatra mihitsy ny famonjen'Andriamanitsika. Tena tsara ny Andriamanitsika. Ary misy teny avy ao amin'ny mpanoratra anankiray, mpanoratra kristiana anankiray, ny teny an'izao teny izao zay mampahery tokoa, manoloana ny zavatra mitranga dia le fiarovana mihitsy ilay Andriamanitra. Zao ny lazainy ty mpanoratra kristiana anankiray ty, mampifanaraka ny tenany amin'izay ilayntsika manokana ny tompontsika. Fialofana eo ankavanana izy, mandeha eo anilantsika izy, ary vonina anome zay ilayntsika rehetra, manantona akaiky ireo zay mirotsaka manakaiky azy an-tsitrapo izy. Tadidio fa fantany amin'ny anarantsika tsirairay avy isika, ary tiany amin'ny maizy atsika. Endre ny toky ananantsika raha vao miresaka ny fitiavan'i Kristy isika, zay tena manolotry ny ainy hamonjy atsika. Ry havana, tena mendrika ho derain'Andriamanitra, mendrika ho derainy Jesosy Kristy ilay mpamonjy atsika, satria tena azo antoka miaraka aminy. Na mandalo zavatsarotra ohatrany Davida azy dia azo antoka miaraka amin'ny, azo antoka amin'ny famonjena tolony. Tsy avelany angozositsika ary tsy avelany hitarapoka amin'ny tany, fa miaro atsika izy ary fialovana eo ankavanantsika. Tsy mendrika ho terena avy ny Andriamanitsika amin'izany toetran'izany. Ndao anao tahaka ny Davida isika, manompo ny masontsika amin'ny zavatra rehetra manodidina,
fantatsika fa tsy am'ireny ny famonjenantsika am'ireo problème olana sy zavatra maromazo atsika fa ny famonjenantsika dia amin'ilay Jehova nanao ny lanitra sy ny tany, ilay Jehova Andriamanitsika ary tiatsika manakaiky atsika miaraka amintsika mandrakariva. Andeha hitoky amin'izany Andriamanitra zany tsika, andeha hitoky amin'izany Jehova Andriamanitsika zany ary hidera azy koa noho izany toetrany maneho fitiavana atsika izany. Ho aminao anie ny fahasoavana zany Andriamanitsika zany ary hiaraka aminao mandrakarivana izy. Manaiky azy ianao dia hiaraka aminao mandrakarivana izy ary ho hitanao ny fahasoavana ataony amin'ny fiainanao. Amen. Dia indray tsika hiantso ny chorale taratry ny lanitra avy any Fianaratsoa, Fiangonana Adventiste Tarandolo misy azy eo. Lavitra dia lavitra tokoa kanefa te hiaraka amintsika hiderin'Andriamanitra. Dia ilay Andriamanitra mpiaro, fiarovana ary manakaiky atsika. Dia ampitelitsika indray ary izy ireo amin'izao andiany faharoa izao. Tahoary. Simba wa parinani fiagana eti
rehetra ireny tsy maintsy ho tafita zay no tanjoko ka tsy ho avelako manana antoka Kristy no miady ho ahy na de mandringotra zirehotany fiainana tsy ho kivya ho mpanesia na de mamandrika zireo fakapana ahy tsy ahogoe any an-danitry aninirikwe misy fone na de favovotra ho ahy hitoetra ao aneo honina finaritra raha avila andro hiaviny Jesosy mpamonjiko ty nofoko ity hosolony tsy mety oloe wankariny aho hotsinainy eo andrahony lanitra he asambarane tratrako ny tanjoko wampandrosony Jerusalema vaovao hoanao tsy malovire tena katme ao ny fankahity hosakazasia fana fifanine tsy vomisany ainanizane misy fone na de favovotra ho ahy hitoetra ao aneo honina finaritra Tandana sama uku alvelunga tonatiku pangolu mandidi mandahasa ni vyanyaku kasinawa disosio kaidum lesa banin fitatanana sama uku alvelunga tonatiku pangolu mandidi mandahasa ni vyanyaku amret pidelanya na Jesosio bilang meruang sila para kami kau Maria mu katalah saya kuanau sama
amtarma le qui mangiara savela con le cocurecuri le qui appena ngai sampu de dalana parushunti Jesus sirpangalalanga le qui amtarma le qui mangiara savela con le cocurecuri le qui appena ngai sampu de dalana Jesus sirpangalalanga va ben pidero ya Jesus io Landerwa dia para camino de fareo kakala sai quando esa masaduna se mantenne a camina e karauna asa madina lao fasawata ni afsha piso ni masoandro lansa kun taona midina koa noa naraka ny tompo fa soa miaraka amin'ny tompo io ho akory ve angai samput vatnushera fazeshos tu pormer sema pidera avlangangens kira vera vera manana rentu burtana na sombenzera angai samput vatnushera fazeshos tu pormer sema pidera avlangangens kira vera vera manana rentu burtana na sombenzera va ben pidera na tesosio Sotran'Andriamanitra sika noho ny fahavitany fandarantsika indray androany tena nafinaritra nampiakatra zany ira fiderana zany teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra ary mino aho fa nankasitrahan'Andriamanitra izany fiderana zay nasandratsika zany niaraka tamin'ny korala taratry ny lanitra avy ao Antarandolo any Fianarantsoa isaorantsika manokana koa ireo korala ireo satria nandahateny izy ireo nanolo-teny izy ireo nanao ny fomba rehetra izy ireo hiankarana ty Antananarivo ho vahiny ny fandarana antsakera fiderana tena mankasitraka azy ireo zahay ny amin'izany fitiavana izy ireo hanome voninahitra an'Andriamanitra tsy ao Fianarantsoa ihany fa naaiza intsony izy ireo dia tonga izy ireo hitompo mandrakarivane ny fideran'ireo korala ireo an'Andriamanitra ary omen'Andriamanitra mandrakariva andry zareo ane ny talenta ny fahendrena ny fahalalana eo ampiderana ilay Andriamanitra zay tompotsika ary mendrika izany loatra isaorana koa anao tany atokantrano tany nanaraka hatramin'ny farany isaorana nareo any ampitan-dranomasina any zay tsy mitsahatra manaraka ity fandarana ity tonga ty aminay daholo reny teny alefanareo reny ka dia ankasitrahana ianareo ireny fitiavanareo manaraka amin'ny fandarana miara midera an'Andriamanitra isika mianakavy ety ampisarana ary alohan'ny isarantsika mianakavy dia mahazatra ny mameteny amin'ny soratra masina entinao indray amakyvakina ny herinandro zay sokatra tsy ho ela eo anatrenao ka ao amin'ny salamo fadimy amby zato ny andininy fahatelo dia misy an'izao teny zao zay tianay omenanao ary ho raisinao mihitsy entinao mamakivaky ny herinandro zay sokatra tsy ho ela rehefa avy eo salamo fadimy amby zato ka ny andininy fahatelo mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy ataovo reharehanareo ny anarany masina aoka hifaly ny fony zay mitady an Jehova izany ny tiana omenantsika ny tenin'Andriamanitra omenantsika ataontsika ho rehareha mihitsy ny mitady an'Andriamanitra sy ny anaran'Andriamanitra ary ho faly mihitsika mandritry ny herinandro mitady ilay Andriamanitsika satria rehefa mitady azy isika dia izy no manatona atsika omeny atsika ny fandresena omeny atsika ny lalana rehetra zay tokony ale hialana amin'ireo fandrika mandrasaka mandeha any zatsisy
dia ataovy reharehanao ny mitady an' Jehova sy ny manandratra an' Jehova ny fiainanao. Manome fotoananao indray raha amin'ny herinandro toy izao raha sitrapon'Andriamanitra eo neto indray tsika ary anana mpanakanto hafa indray hiaraka amintsika amin'ny herinandro koa mametraka amin'ny veloma tompoka ary mikopakopa-tanana ho antsika rehetra izay sy ny koraly lataratry ny lanitra dia manome fotoananao raha sitrapon'ny tompo amin'ny herinandro toy izay veloma tompoko.